Allez. Salut. Salut, salut, salut. Tompo tsy mahay aho, ampianaro indray aho. Anao ilay vavaka miantso ny anaranao. Tsy ataoko lasa fay aho, fa za terem-panahy aho. Mifona raha diso zany e, mpanota ray tavela ray eo. Tompo, fa tonga hiantso anah ve ianao raiko ô? Tonga tety ho anay mpanota ianao Tompo ô. Ary tonga hamela anah ve ianao Ray malala ô? Yeah. Zokinay Jesoa Kristy, tahio ty artiste ty fa be loatra ny fakam-panahy ety ambonin'ny tany ety. Izay nataoko ka tsy nety, eraky ny tapitany ety. Ifonako aminao Ray ô, omeo fo vaovao feno Firaiko malala ô mba tantanoa, toroy any lalana ho any an-tranonao. Ilay zanak'adala ao fa tsy mahafoy anao, na ny tao ambala ao fa mbola zanakao. Firaiko malala ô mba tantanoa, toroy any lalana ho any an-tranonao. Ilay zanak'adala ao fa tsy mahafoy anao, na ny tao ambala ao fa mbola zanakao. Mbola zanakao. Mety ho be ny hadisoako satria tanora dia izao aho dia nantona tsy andry ny ora. Na andro sarotra na andro mora dia ianao tsy mba anisan'ilay manakora. Fa mitsilo ny lalana ezahako ho lavitra ny hantsana lalina. Ho fitahiana lalandava ny hasedrinao na andro io na alina. Ekeko fa be nadalana ny lalana izorana rahateo malama tsisy afa-tsy ianao manam-pitsarana amin'ny fiainana anio sy izay hiafarana. Feno fitiavana, lavitry ny fankahalana anatiko any. Lolo lanitra tsara tso-drano ka mahatsiaro sambatra ety an-tany. Atokisako ary inoako, ny anaranao foana no antsoiko. Azoko antoka fa madio tsisy lololony intsony ny ao am-poko. Zetra zavatra maro akarahako ny torolalanao, matoky zaray ô fa tantananao. Ilaiko malala ô mba tantanoa, toroy any lalana ho any an-tranonao. Ilay zanak'adala ô fa tsy mahafoy anao, na ny tao ambala fa mbola zanakao. Ilaiko malala ô mba tantanoa, toroy any lalana ho any an-tranonao. Ilay zanak'adala ô fa tsy mahafoy anao, na ny tao ambala fa mbola zanakao. Mbola zanakao. Andriamanitra Rainay e, mba tsilovy ny lalanay, mbola lavitra sy mamay e, raha ny tany andehananay, firy izao ny mpanatsatso, firy ny fakam-panahy. Jesoa Kristy e no kapiteninay, andao kapiteny aho eto, fa za avelanao ho eto, andao kapiteny aho eto, fa za avelanao hiseto, ndraindray za jiolamboto, de miteny maloto, mba mamelà ry Tompo, fa madio ny ato am-poko. Ray ô, miandrandra famindram-ponao aho, indro ny fiainako atolotro, mitantanana aho. Raiko malala ô manatanoa, mivoy any lalana ho any an-tranonao, ilay zanak'adala fa tsy mahafoy anao, nahita ho ambala fa mbola zanakao. Ilaiko malala ô manatanoa, mivoy any lalana ho any an-tranonao, ilay zanak'adala fa tsy mahafoy anao, nahita ho ambala fa mbola zanakao, mbola zanakao. Ya, faly miarahaba antsika rehetra ry Hay sady mihaino an'i Clémence tsika, tsisy maharatsy an'izany satria amiko koa aloha dia tsy mety ny nisamborana an'i. Ramatoa Clémence, satria tokony tsy sakanana ny olona haneho ny heviny amin'ny zavatra rehetra, ka de iny aloha hitako hoe tena tsy nety iny. Fa androany tsika dia misy le hira teo aloha zany nangatahana akama avy any Sambava any, rehefa avy eo hanao dédicace ho ana akama ihany koa. Ny akama hoa beaucoup plus proche, beaucoup plus hoe close de relationship zany raha zay ny ilazana azy, raha ohatra ka ary fa matetika ny namana dia mpamadika, raha zay no tsy indray mandeha no miteny an'izay na indroa. Fa miarahaba amy Madame Tsanina, maromaro nareo manaraka eto, ary miarahaba amy Madame Ralaikera koa. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko, mipoatratroka ary manaja anareo hatrany amin'ny anina. Raha ny tena marina dia ny am'ty herinandro ity aloha zany dia am'ty androany ity, satria herinandro masina ity, ka dia nanapa-kevitra hoe tsy hanao am'ty herinandro ity. Ary en plus moa zany, raha ny tena marina, tokony tena sahirana mihitsy mandra-pahatonga ny 25 ny tenako ao anatin'ny ty fifidianana deuxième tour mitsangy ity, fa ohatrany malahelo anareo ihany nareo koa malahelo ahy, dia hoy aho hoe rangaha asiana androany, dia mba tsy nampandeferina kely aloha ny propagande na ny fikarakarana ny deuxième tour aty andafy, de nanao aho androany, ary avy amin'ny fiankaviantsika tsirairay avy, ary tsy afenina koa fa avy amin'ny fahatsiarovana an'izay mety ho adidy tokony ho raisina amin'ny firenena, amin'ny Madagasikara zany, na de hoe variana amin'ny fisehoan'ny zavatra sy ny fandehan'ny zavatra aty la Frantsa aty ny tena am'izany zavatra zany. Ka andefa hira anankiray ty dia ho atolotra amina akama anankiray, madama izy io, ary tsy afeniko fa henoko tao anatin'ny mur ny izy toy zany, tsara koa zany izy zany. Tsara ho fantatritsika manko fa tamin'ny andronay, tamin'ny fahatanoranay zany, dia tena tafiditra tao anatin'izany atao hoe choix musical zany, ary rehefa tamin'ny nitondra an'izany tany Madagasikara ny tena tamin'izany andro, paix à son âme, tao zany hoe François Bedy zany, misy namana io zao, misy akama io zao mijery eto, de mahatadidy tsara mihitsy hoe mitondra an'izany Zouk Love zany zahay tany Madagasikara, ary zany Francky Vincent zany dia anisan'ny hoe nandefa an'izany CD zany voalohany tao amin'ny caveau, taty aoriana moa de ny Boyz II Men, Boyz II Men, azafady tompoko, tam'izany andro zany, taty aoriana be zany le Boyz II Men, fa ny Zouk Love dia anisan'ny tena hoe raha maheno an'ity zao ngia Antoine Narova, dia tena ozy hoe ah, tadidiko zany période zany, satria vitanay na nizara an'izany tany Tamatave, tany Diego, tany Nosy Be tam'izany andro zany, ary anisan'ny nentinay tam'izany zay de efa taty rehefa nivoaka ny album ny Francky Vincent. Ka normal be raha ohatra tiako ty hira ty, satria tena tao anatin'le fahatanoran'ny tena mihitsy, ary ity madame ty zay de anaovako an'ity dédicace ty zany, satria tsy afenina fa akama izy, ary anisan'ny mpanaraka mazoto nyity fandaharana ity Madame Fano zany, ary ohatrany somary nalahelo any angamba zareo fa tsy lany le candidat nitohanany zareo, candidaty, fa mino aho fa mety hiaraka aminay izy, mety hanohana anay izy. En même temps, je pense aussi à une sœur qui a choisi, une petite sœur qui a choisi de soutenir Valérie Pécresse. J'espère hoe hanaraka ty, qu'elle nous rejoigne aussi. Et un ami à Caen qui va apprécier cette ty hira ity zany, raha ohatra zay ny tiantsika mianakavy, ary nareo koa mino aho fa hananana nyity hira ity zany ry Mahefa. Ie, be message be ao fa. Androany en fin d'après-midi aho vao ohatran'ny libre libre, de rehefa avy eo tsika miraharaha miresaka am'ty an'izay zavatra tokony resahantsika, fa ialako tsiny sady fonako be dia be fa tsy nisy fotoana mihitsy aho zany tamin'iny herinandro iny, fa androany aho mba misy fotoana kely dia ho zaraiko aminao rehefa vita ty fandaharana ity. Lava ry Basta Lion, Basta Lion zany sa Basta Lion? Lion angambany a, Jamais ny titre an'hira, ary izy ity raha ny fahafantarako azy dia bandy akama avy any Mahajanga. Ndao ary, aleo tsika mandefa amin'ny Mahajanga. Spécial Basta Lion zany androany, Jamais. Dédicace ho an'le madama akama ray zay. Ndao ary. Efa maro ny ditra vita, efa maro ny niandalovana, masonao eky mbola hita, kaiky zao hoe tsy mbola miova, isan'andro tatra, mbola mamanao mifamatra zao, na efa tatra mody ombe, za mbola miala bana, kenyany fa haiko zegny, tsapako fa tsy mety, ke zegny rô nagnenako, oh my sweet lady, yeah. Magneky this way, za fa tsagnano eke. J'ai jamais vu une fille comme toi dans la ville de Zion. Franchement, tu m'étonnes, ouais. Za nagnano zegny anao tsy foiko e. Dony indragna fa nataoviny adalagna tsy manjary afoiko e. Bébé, fais-moi confiance, jamais je te quitterai. Za nagnano zegny anao tsy foiko e. Dony indragna fa nataoviny adalagna tsy manjary afoiko e. Fa izy koa hisaraka, jamais, jamais. Izy koa hipody an-tegnanao dalagna, jamais, jamais. Na de aiza tany ho andehanako, na maro ny malaigny, amin'ny antsika hisaraka. Lehilahy mahay fiainana, tsy mba magnary vady. Satria haiko tsisy anao za karaha tsy mihehy. Oh me, oh my, tiako anilanao za mandrakizay. Mais dans la vie y'a pas qui est parfait, bébé. Tsy maintsy ho solafaka, yeah. Za nagnano zegny anao tsy foiko e. Dony indragna fa nataoviny adalagna tsy manjary afoiko e. Bébé, fais-moi confiance, jamais je te quitterai. Za nagnano zegny anao tsy foiko e. Dony indragna fa nataoviny adalagna tsy manjary afoiko e. Fa izy koa hisaraka, jamais, jamais. Izy koa hipody an-tegnanao dalagna, jamais, jamais. Na de aiza tany ho andehanako, na maro ny malaigny, amin'ny antsika hisaraka. Yeah, man. Za swing it up. Fa izy koa hisaraka, jamais, jamais. Izy koa hipody an-tegnanao dalagna, jamais, jamais. Na de aiza tany ho andehanako, na maro ny malaigny, amin'ny antsika hisaraka. Ya, eny ary a. Hafatra ho antsika, azonareo atao tsara mihitsy ny manoratra amiko a, dia mangataka hira tahaka an'izany, ary tsy voatery ho haiko daholo tsinona ny hira rehetra, nareo koa manana ny répertoire nareo, fa aza matahotra nareo fa raha vao hitako foana dia alefako. Hanaraka hira anankiray indray tsika satria aleo mihira ry reto toy izay mampiseho fahatezerana amin'ny zavatra mitranga. Ndao ary a! Nga ah, Rival Ambilobe indray ity, tsy fantatro, ndao ary a! Ring the ding ding ding. Ring the ding ding ding. Ring the ding ding ding. Sure. I'm the best with him enough. It's a bitch, this cause I show love. Miss Batman, good book of print, just swap. Full of men on a good book, correction, I love. Well, aye, aye, aye. I'm real big boy, you need night. Give thanks, I'm not mama night. I'm real looks, ten a bun. Ten a bun, bun, bun. Aye, aye, aye. I'm real big boy, you need night. Give thanks, I'm not mama night. I'm real looks, ten a bun. Tena bun bun bun. Ambil rock to Zion, Golatimio, Basal friend Fanatan, Manazava in Brother Ulanayan, Antakara represent a super Saiyan. I tell them, Ozera touching from Chetaka, Mitika Tika Badman go from Chetaka, Len Miss Man Pintis Kara Zengrala, Kara Zengi from Bane and Bill Berala, Zemis Amis, Zefankatia, Sisula Red Matsenyam Nayan, Uchapi Kanomangan Cotization, Ambil Fanamba brought to Zion, watch out, aye, aye, aye. Ambil Pepwa Uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks ten a bun, bun, bun. Aye, aye, aye. Ambil Pepwa Uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks ten a bun, well, ten a bun, well. Kazamtanana mikarika everyday. Kotiza enagonda kambushendo federe entnam nempote lomba bubizuke. Kotiza bullets kana mande amramse. Marova inakaman kanana ne good for sumar mafan. Ama va pichano mangala afanan. Ami looks ne good satakal million. Ay ay ay. Ambil bebwa uni night. Give thanks I'm not mama night. Ami looks tenabon. Tenabon bon bon. Ay ay ay. Ambil bebwa uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks tenabon. Tenabon bon bon. Ambil bewi antakana foundation. Marmilla antakara different antamantanebo. Say antakana vibration. We kick connecting real dancehall session. Come on, searching Babylon, see me damn neyang. We call some name, brother friend fanatan again no. See me cool cheese fanatan again no. Tanana ne mila ansarang. Ay ay ay. Ambil bedwa uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks tenabon. Tenabon bon bon. Ay ay ay. Ambil bedwa uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks tenabon. Tenabon bon bon. Ay ay ay. Ambil bedwa uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks tenabon. Tenabon bon bon. Ay ay ay. Ambil bedwa uni night. Give thanks I'm not mama night. Ambil looks tenabon. Tenabon bon bon. Ambil looks tenabon. Tenabon bon bon. Ambil looks tenabon. Eny ary a, hanomboka tsika. Ia, ho jereko le hiran'ny Rose zay raha hitako ato fa tsy voatery tonga de efa hoe ato le izy. Inona moa le hira zay le Rose? Ie, misy hiran'ny Rose zay vao mivoaka farany a. Tena alefaso eto ny titre re olona fa tsy tadidiko le titre an'le izy fa tsy afenina fa tena malaza be tokoa le izy. Raha sitrakareo dia mba alefaso eto le titre ny hiran'ny Rose farany raha tsy madiso tompoko. Fa ny miarahaba ny Ngazino Raberanto a, miarahaba ny Kristiana Oseana koa, miarahaba antsika rehetra. Hiresaka ny momba ny élection française tsika. Andraso hoe ity le izy mandefa andalamana ity a, Rosy Madagasikara ya, merci, misaotra betsaka rahalahy. Rosy Madagasikara, ahoana fa engavinareo de tsy maintsy tanterahana le sitraponareo, fa sao de mahiranao lasa tsy mifankatia tsika, manjary. Rosy Madagasikara asa. Andraso aloha jerena hoe to de tsy mandeha akory manko le izy avy eo, de manjary vao mainka manimba zavatra. Ohatrany tao tsy mandeha izy rakama. Za hoe ry Malagasy manontolo. Lasa izany no titre izy izy le ranamana ity. Sao lasa mitady an'izy aho. Ohatrany toa tsy ato ilay izy ry zalahy an. Bon. Ohatran'ilay Madagasikara no misy ato fa tsy le Malagasy manontolo izany. Bon, eny ary e, aleo tsika hanomboka fa alefaso, efa nalefanareo le lien de efa anjarako mijery azy rehefa avy eo, ary alefantsika raha vao hitantsika eo. Ndao ary hanomboka tsika, resaka momba an'le élection française tsika, resaka ihany koa tsika éditorial anankiray hoe jamais an, ao anatin'io ny fampiresahantsika ny zavatra nitranga tamin'iny herinandro iny, ka ilaina hoe hifampi asiana fanazavana sy ny tokony hoe izay zavatra tokony tenenina tamin'ny zavatra nitranga tamin'ny herinandro iny. Andraso aloha marihiko kely satria ilay resaka Madame Clémence, raha mety ianao ranabavy dia ataoko hoe Clémence ny antsoiko anao, satria en politique souvent on se tutoie fa on se vouvoie pas, fa hajaiko ianao satria ianao vehivavy, Madame Clémence, fa raha sitrakao dia ataoko hoe Clémence tompoko, fa ny anaranao complet tsy ananako, azafady indrindra. Ny élection frantsay na ny élection française dia nandeha nizotra tsara araka ny nieritreretana azy, ary tsy afenina fa ho anahy manokana aloha dia tsy nisy suspense tamiko ilay izy, satria efa tany amin'ny nisy nama, nisy akama zay nalaiko vavolombelona, ary efa tany amin'ny 2 taona talohan'izao aho dia efa niteny, na herintaona akory, ndao atao hoe herintaona e, mba tsy hisian'ny resaka, ary averiko régulièrement tao anatin'ny publicité-ko foana tamin'ny Facebook ny hoe la réélection d'Emmanuel Macron ne souffre pas, ne souffre d'aucune ambiguïté. Ataoko maitsomaitso foana izy izay, azonareo jerena ny historique, la réélection d'Emmanuel Macron ne souffre d'aucune ambiguïté. Izany hoe ny ahy zany dia efa herintaona talohan'izao, io averiko régulièrement dans ce sens hoe presque tous les mois, tous les 2 mois, mandra-pahatonga an'le date butoir, hoe ny daten'ny scrutin zany, hoe io fa nandeha ny élection. Maro moa no niteny amiko hoe tsy raha intsony, tsy hoe maro fa nisy ihany ny, tsy maintsy misy foana ny mpanatsatso e, hoe ô ry bainina, tsy mety tsy ho lany eo zany Macron zany, na mety tsy lany intsony Emmanuel Macron, na ohatran'izany an. Le mpanatsatso zany misy an'izay foana ao anatin'ny fiainana, ka raha ohatra ianao zany, ary en plus ils viennent avec des argumentaires. Moi, je veux bien écouter les gens, je veux bien entendre leur avis, leur ino ty izy teo, analyse, sinon expertise, mais à partir du moment où leurs argumentaires sont un peu incohérents, parce qu'il y a une différence, une petite nuance entre incohérent et non cohérent. C'est ce que je disais par rapport à Marine Le Pen avant que je ne vienne sur ce plateau. Mais mihaino aho zany, fa raha hitako le izy hoe tsy ampy na hoe tsy mifanandrify am'le paramètre zay tokony hoe aharesy lahatra anahy, dia henoko ary enregistreko ao anatin'ny saiko eo. Tahakan'izany zao, misy akama anankiray zay de niteny tamiko izy hoe tandremo ozy izy, fa le danger pourrait venir de qui ça, de Jean-Luc Mélenchon. De tena rehefa nandeha tokoa le izy a, de il n'était pas loin d'avoir vu juste, fa malheureusement zany Jean-Luc Mélenchon zany, il était à 2 points et quelques et poussière zany, tsy nidépasser ny Marine Le Pen. Eo amy 421 000 voix eo ny différence n'izy mianaka zany a, tsy nandreseny Jean-Luc Mélenchon any Marine Le Pen. Ary fantatrareo tsara ny consigne nomeny Jean-Luc Mélenchon hoe aucune voix, alors là aucune, trois fois il a répété hier hoe omena ny extrême droite. I ramatoa Marine Le Pen moa zany a de miezaka miala amin'io, elle essaie de s'en sortir, du moins de s'extraire de cette caricature zany, na sinon cette posture d'extrême droite, parce que noho ny fahatongavan'ny Zemmour sy ny score catastrophique amin'ny Éric Zemmour, malgré ny soutien any Éric Zemmour par rapport amy Marine Le Pen, dia lasa nisy fiovana teny an-dalana teny ny politika na ny programme ny ramatoa Marine Le Pen. Pour vous dire hoe vao même pas il y a 2 mois izy ny teny hoe ah, je veux sortir la France de l'Union européenne. On ne sait pas qu'est-ce qui s'était passé entre-temps, fa aujourd'hui elle a déclaré qu'elle n'aille pas sortir la France de l'Union européenne. Or nefany il y a une partie, pour ne pas dire la majeure partie de son électorat, les gens qui ont voté pour elle, adoptent cette histoire de sortie par rapport de quitter l'Union européenne et avoir une France indépendante. Am'rany nefany de nanao déclaration zay ramatoa Marine Le Pen. Je ne sais pas, raha za manokana aloha dia tena trahison politique zany, ary mamitaka ny électorat anao anao raha manao déclaration ohatran'izany. Samy nahalala daholo tsika rehetra hoe nisy zany zavatra any, ary izy mihitsy no anisan'ny chef de file am'zany atao hoe fialana, farafahakeliny izy 3 taona mahery ny tolona momba an'izany hoe on va extraire la France, du moins la France quittera l'Union européenne. Tsisy tsy mahalala an'izany na ankizy 15 taona ary. Fa tsy zany moa no lazaintsika eto androany, fa de ny zavatra lazaiko androany zany aloha dia voalohany indrindra, contre toute attente, satria ny retour nareo zany a, saminareo a, sy ny fisaorana nalefanareo aty amiko a, no ahafantarako fa betsaka ny Malagasy zay vazaha zany manana taratasy vazaha. Oui, retournement de veste, comme tu dis, cher akama Olivier. Betsaka ny Malagasy, du moins français d'origine malgache, qui se sont mobilisés à aller voter a, ary tsy afenina fa tsy ampahambambana no tenenako hoe ny vote Emmanuel Macron. Ary tena isaorana be de be anazy ireny, satria nisy nanoratra tamiko avant, nisy nanoratra pendant, nandefa sary mihitsy hoe hitanao io ny vato ty narotsako anaty enveloppe zany a. Tena isaorana an'ireny olona reny, satria tsy vitan'ny hoe mi-encourager a am'le zavatra atao nareo, fa tsapako fa misy le mobilisation ary tafita ny hafatra, satria ny hafatra napetrako de zao hoe raha sanatria misolifatra io zavatra io, mety ho sahirana ihany le Malagasy. Ho azavaiko manko zay zavatra zay rehefa avy eo, satria hoe. Maro ihany ny manontany zany hoe fa inona moa ny tombontsoa amin'io resaka hoe élection française io par rapport any Madagasikara? De ho azavaiko zay, fa aleo mamelà aloha nareo a hisaotra an'ireto Malagasy na taty andafy zany na any ivelany andafy, any amin'ny outre mer, na surtout ny tany Madagasikara. Malheureusement moa, ny chiffre azoko ato zany, kely de kely le participation par rapport any tamy 2016, tamin'ny tena tany, 2017 plutôt, sa 2016 izy iny, tsy 2017 e. Tam'za tany de il y avait quand même 6500 participants, fa tam'ity tena kely de kely mihitsy le mobilisation. Tsy midika zany akory hoe zany mahay azy, fa mba nahavita nitety an'i Madagasikara ihany aho am'ireo toerana misy Malagasy manana taratasy vahiny na hoe manana taratasy vazaha. Tonga hatrany Antsirabe, Morondava, Tamatavy, mobilisena daholo ny akamarehetra amin'ny zavatra. Ka zao, misaotra mihitsy ary tena misaotra tompoko, misaotra fa tafita ny message. Raha teto amin'ny département ny Yvelines fotsiny na ny raha jerena ny taux de participation, maromaro ny Malagasy eto a tena nanao, ary isaorako manokana izy ireny. Ary ny tonga eto am-pelatanako ny résultat ny Yvelines tena tsara be, on tourne autour de 40 à 35 à 42 % ny vato azony Andriamatoa Emmanuel Macron, ary de temps en temps tena écrasé tanteraka mihitsy sur pas mal de bureau de vote zany a ny vatony Ramatoa Marine Le Pen. Izany lazaiko dia satria ahafahantsika mahatsapa hoe mbola tsy vita ny combat fa mitohy. Manontany nareo hoe inona mety ho fiovana ho an'ny Madagasikara raha ohatra ka zao ny zavatra lazaiko anareo a: efa mialany ny fatahorana any avarabara, any amin'ny tanàna any a, any amin'ny zavatra mitranga any a sy ny rehetrarehetra. Sahako miteny aminareo fa ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron de olona azo resahana tsara ary mahalala tsara ny dossier any Madagasikara, mahalala tsara au bout des doigts hoe iza ny fopla ao, iza ny nofo ao, iza ny tsy afaka miverina amin'ny fitondrana ao intsony. Fa tsy anjara misy ihany ny zavatra azoko tenenina, fa zay azoko misy koa ny tsy azoko tenenina, fa zay azoko tenenina eto no teneniko. Fa na izany na zany, tsy maintsy misy zavatra ihany koa avy amintsika Malagasy, tsy maintsy avy amintsika ny andianiny zavatra rehetra. Zany hoe raha fomba fitondrana Andriamatoa Emmanuel Macron zany a, de aza mieritreritra mihitsy a isika Malagasy na ny Malagasy mieritreritra hoe frustré na leo amin'ny zavatra mitranga any Madagasikara, ka ny hoe ny Frantsay ny andeha hisolo vaiky ny akalana ka tokony hanao ny zavatra tsy vitantsika na tokony hanao ny zavatra tsy vitanareo. Rehefa tsy vitanareo le izy, tsy hitanareo ny zavatra tokony atao, dia tadidio fa efa miova ny zavatra mitranga amin'izao tontolo izao, ary miova ihany koa ny zavatra rehetra, fomba fisehony, miova ny fitondran'ny olona, zany atao hoe politique globale mondiale, fa tsy voatery hanaraka ny sitraponareo, ka hoe raha tonga aty nareo ka mitonatonana miteny hoe izaho le candidat miainga, dia ampisehoy izy fa mahavita ianao, de iteo ateo, iteo rehefa avy eo. Zany hoe vita zany le époque tamin'ny andron'ny Sarkozy hoe mandeha ny fanonganam-panjakana dia ho ekena fotsiny moramora io. Tsy izay le izy, fa rehefa ny vahoaka kosa dia ny vahoaka ny tompon'ny souverain, ny vahoaka amin'ny fanapahan-keviny zany, dia anjaran'ny vahoaka no manapa-kevitra amin'ny zavatra tiany. Donc zany aza manantena mihitsy nareo n'iza n'iza na. Na mpanao politika iza na mpanao politika iza, hoe i La Frantsa no andeha hanao ny zavatra tsy vitanareo, ka na hoe La Frantsa no andeha hi-cautionner anareo amy zavatra politika zay mety ataonareo any. Tsy afaky hi-cautionner olona mihitsy izy, satria zavatra fantany raha ny hatreto aloha, raha ireo hita rehetra reo, de ny fantany ny angalatra ihany reo ary anala-bary, mety anala-baraka any La Frantsa. Ara sarotra be ny andeha hi-cautionner olona zany ao anatin'ny zavatra anankiray. De manontany nareo hoe ny anao moa zany ahoana par rapport am'izany? Ny anahy de tsotra fotsiny, manahirana ahy zao amaliko an'le anabavy anankiray zay. Manahirana ahy ary mampalahelo anahy ny mijery an'le Malagasy. Tsy afenina fa mahamenatra le izy. Za tsy miteny hoe ratsy ny université malagasy, tsy miteny an'izany aho, na ny tenako tao ara, na ny tenako zao ara anisan'ny mivoaka tao. Fa le tena problématique zany anankiray dia atao am'le reconnaissance internationale le diplomatique eo zany manahirana. Canada zao mba mi-reconnaître ny valeur-ny sortant ny INSCAM, ny valeur-ny informaticien mivoaka avy any Fianarantsoa na mivoaka amina école hafa. Fa en dehors ny Canada de tena sahirana le tanora malagasy mivoaka amy Madagasikara. Dikan'izany tsy maintsy misy zavatra jerena zany, na ao anatin'ny politika, na ao anatin'ny fitondrana ianao, na tsy ao anatin'ny fitondrana. Tsy maintsy misy jerena hoe ahoana ny iverenana ny tamin'ny andro talohan'ny 1975, satria azo adino fa ny étudiant en médecine deuxième année na troisième année miala any Madagasikara de tout de suite tonga de admis en troisième année aty a Frantsa tamin'ny androny dadabe Tsiranana. Fa rehefa nanomboka niditra tamin'ity socialisme ty tsika miaraka tamin'reto Russe zany na sovietika tamin'izany andro, dia nanomboka tsy reconnu intsony, ary anisan'ny sazy nahazo atsika zany tamin'izany andro zany. Ka eo zany a, tsy le hoe tsy mahay le mpianatra malagasy, fa ny saziny-tsika noho ny fanarahantsika niaraka tamin'ny sovietika dia tampotampoka teo tsy reconnu intsony ny diplôma gasy. Tena miteny anareo aho zao hoe misy dokotera tonga aty andafy aty malagasy de lasa infirmier na lasa infirmiera. Mampalahelo zany a. De misy olona manana maîtrise malagasy voatery miverina troisième année master zany no tiako tenenina. Ka zany zavatra zany zany mila jerena daholo izy zay aloha, tena anankiray ngeda be, satria mba ahafahana mi-valoriser le parcours malagasy zany a, parcours académique malagasy, de tsy maintsy misy zavatra jerevana akaiky, entre autres ny fifanarahana amina échange intellectuel, na hoe amin'ny au niveau na professeur zany na mpampianatra zany na encadreur, de mandritry ny fotoana, ohatra hoe 5 taona na 10 taona, averina le zany. Tsy midika aho a, tena elako tsiny ary fonako a, le système na coopérant taloha tena mbola nahatratran'izany malgré ny malgachisation tamin'ny andron'ny filoham-pirenena Didier Ratsiraka. Fa rehefa nanomboka taty amin'ny lycée dia miverina ny, tsy hoe niverina, fa mbola nisy ny coopérant reto frantsay zany tam'izany andro zany. Azo averina tsara zany ao anatina coopération anankiroa bilatéral, na ohatra koa raha miaraka amin'ny anglisy amin'ny fampianarana ny zavatra zay mety ma-intéresser atsika amin'ny reto anglisy reto. Fa ilaina zany le zavatra ohatran'itony, toy ny élection tony. Ianao koa mila mi-s'impliquer, mila mi-s'intégrer ao anatin'le vie sociale, économique et politique am'le toerana hipetrahanao, fa tsy mi-s'isoler fotsiny ary tsy manao zavatra mba hampivelatra anao anatin'le firenena zay hipetrahanao. Za zany aloha personnellement de tsy d'accord aho hoe, satria ny zavatra hitranga manko de zao: androany tsika on agit de manière isolée, chacun de son côté, manana choix daholy, fa any aoriana any zany. Tsy maintsy misy ao anatin'ity ezaka ataoko ity fampivondronana ny Malagasy maromaro amin'arivony, aman'hetsiny ao anatina structure anankiray mba hahafahana hananana force de mobilisation, force de pression anankiray ao anatina par rapport amin'ny zavatra tiantsika angatahana ho an'ny firenentsika na ho an'ny Madagasikara. Miala io tsy afeniko fa misy an'izay tanjony zay, ary rehefa nanontaniana hoe inona ny ambition politique anao, de ny tena hoe aucune, fa seulement il faut qu'il y ait quand même une coopération beaucoup plus intégrée et win-win, gagnant-gagnant, entre la France et Madagascar. Zay ny any objet, ny objectifako ao anatin'ity fanaovana politika frantsay ity. Zany hoe tsy mieritreritra hoe hatreto aloha, entre guillemets, tsy mieritreritra hoe iza koa moa zany ho tonga am'izany. Soyons toujours hoe humble amy zavatra atao zany a, hoe ho député na ho sénateur na chef fokontany, aty moa tsisy fokontany zany fa commune zany na ohatran'izany. Tsy manana prétention zany ny tena zany koa, tsy tafiditra am'izany ianao raha tsy ny parti no miteny hoe ianao manao an'ity na ianao manao an'ity. Fa ny any tena tanjoko de mba hisiany le iverenany le relation hoe tena gagnant gagnant, ne serait-ce qu'au niveau intellectuel, académique, ary indrindraindrindra ato am'le fangatahana visa ho an'ny Malagasy ho aty a Frantsa zany, mba hoe hanana statut farafaharatsiny ohatran'ny Sénégalais ny Malagasy rehefa mankaty a Frantsa, satria sady efa mandoa vola ianao no miverina avy any le demande de visa anao a, de misy risque mety hijanona aty a Frantsa, de na hoe sans motif fotsiny eo dia rejeté ny demande de visa anao, nefa le zanakao andeha hianatra, ianao mba manam-bola kely ahafahana mifinancer azy, satria miala any Madagasikara le Malagasy, satria noho izay le hoe andeha hianatra dokotera, de avy eo inona, qu'est-ce que ça peut donner? Rien. Efa mevitsy ny Malagasy tafiditra any amin'ireny organisme international tahaka an'ry professeur na docteur Henriette moa izy iny, le ministra ny tamin'ny andron-dRatsiraka iny. Efa mevitsy le Malagasy na tafiditra amin'ireny organisme ireny zany, satria le parcours malgacho-malgache, ary le diplôme ananan'ny tena nefany tsy oui, sans remboursement koa ny vola very amin'ny demande de visa. De marina ny mpialona moa zany na ny reto olona midénigrer, de hoe ah, dedadedaka, inona ny idirany amin'ny inona ny idiran'ny parasy sy ny karazany. Tena misy tanjona tompoko, ary ny any zavatra ataoko tsy afeniko, c'est toujours pour l'intérêt général, en dehors ny hoe intérêt an'ny fianakaviako, satria n'inon'inona lazainareo koa, za tsy maintsy mieritreritra no avin'ny taranako, ny no avin'ny zanako. Ny zanako tsy mieritreritra ny hody any Madagasikara, tsy mieritreritra ny investir any Madagasikara. Dikan'izany zany tsy maintsy mieritreritra an'izany raha bainina hoe ahoany reto ankizy reto, ahoana ny intégration reto. Na de hoe aha, de tena lazaiko anareo ary tsoriko fa tsy mahamenatra aho miteny an'izany, fotoana vitsy de vitsy ny tena mipetrahan'ny zanako tany Madagasikara. Ary raha ohatra ny zanako zany no andeha hipetraka any Madagasikara zany a, de ohatrany hoe tena hampisy problème an-draharaha zany, satria tsy adapté am'izay mihitsy izy, tena tsy adapté am'izay izy. Ary na sanatria raha hoe mety ho tonga filoham-pirenena Fleury Rakotomalala, tsy eo akaiky mihitsy ny zanako, ary tsy vaky loha am'izany draharaha. Ny fiainany aty no mahamay azy, ary zay no mahatonga anao hoe aa, tsy maintsy jeren'ny lahy koa no avin'ny zanakay lahy, jerena daholo Madagasikara, jerena ny zavatra mitranga. Isaorako manokana ny akama, ary deraina, tena deraina, satria bon, misy moa zany le mianahana tsy mitazana ao anatin'le processus, fa misy kosa ny akama tena nanao mihitsy hatramina hoe nanao tractage. Aty an-dafy ianao zany raha manao politika zany, tsy le hoe mpaniraniraka na mijanona eo ambony latabatra fotsiny. Misy ny fijanonanao ambony latabatra, fa misy koa ny fisedrananao eny amy terrain zany. Ny Tenako zao zao de misy Malagasy mahita anahy manao tractage eny amy gara, tsy mahamenatra ahy zany a, survêtement indraindray nanaovako na ohatran'izany, satria tsy maintsy terrain ianao, dia mila mobilisation sy ny karazany. De mino aho fa reny Malagasy nifanena tamiko reny, ny sasany moa tonga de vao mandray an'le prospectus na le brochure de efa lany io, monsieur Fleury, ary ny tena efa tonga de fantatry ny olona ao anatin'izay zavatra zay. Ka mieritreritra aho zany mety hisy fihaonana samytsika Malagasy aoriana kely eo a, amy sabotsy moa Paka zany a, fa mety hoe any amin'ny lundi de après any lundi de Pâques any, de ataoko any à Paris any angambany, karazana style na bistro campagne. Ny anay manko a, ny En Marche zany dia fihaonana any anaty bistro no tena atao, ary marihana manokana fa ao anatin'ny fivoriana, rehefa miresaka ohatran'io, dia tsy azo atao ny misotro zava-pisotro misy alkaola zany, tena tsy azo atao, interdit mihitsy ao anatin'le processus ataonay, ary ny fivoriana dia tsy mahazo mihoatra ny adiny 1 rehefa mivory tahaka an'izany, de mila rapide ianao zany. Fa zay te hijanona moa zany hifandom-be reo rehefa avy eo en dehors ny réunion, de azonao atao tsara mihitsy misotro zay zavatra tianao, satria misy karazan'olona manko rehefa mahazo azy izy de manjary lasa be resaka, dia izay no tena olana, ary tsy lucide izy. Ny zavatra tena anisan'ny hoe nahafinaritra ahy zany a, ary ifampizarako amitsika, de zao: zany efa nisy tany Madagasikara, mazava ho azy fa tsy hoe androany akory ny tena vao nanao an'izany a, ary efa, raha tsy afeniko zany, f'efa tany amy taona 85 tany, 1986 no ni-s'impliquer tam'izany atao hoe politique française zany ny tenako. Fa depuis a, tsy mbola nisy resaka an'izany hoe omena vola, ary hatram'izay tsy mbo de nitarika loatra ny Malagasy zany hoe ndao hanao politika aty a Frantsa, fa tam'ity indray mitoraka ty aho zany tena nitarika mihitsy hoe ndao, fa ity zavatra ity ny mieritreritra tsika mianakavy hoe on n'est pas concerné, on est plus que concerné. Raha ao anatina système ianao no miteny sy mitaraina, mihaino kokoa ny olona, mihaino kokoa ny olona, ary tonga saina ianao hoe fantatry ny olona ny fijalian'le Malagasy, fantatry ny olona mpandrairay, mpangalangalatra totakely ao Madagasikara, de courage ianao maheno an'izany hoe aika reto olo reto zany mihaino, misy écoute am'le zavatra mitranga. Ary ao ara miteny mihitsy tompon'andraikitra ambony ny sasany miteny hoe ça fait pitié, mais ça appartient aux Malgaches de réagir, ça appartient aux Malgaches de réagir. Pourquoi les Malgaches ne réagissent pas? Pourquoi ils se laissent faire? Pourtant c'est flagrant, on voit ça, on n'a pas besoin de microscope. À l'œil nu, on voit ça. C'est tellement flagrant. Bon, de itony zavatra itony ahafahana miady, ahafahana misy bandy zay zany a, aleo atao hoe bandy, tsisy saina manko le ry, de le ry ngambany a, raha nisy de nisy ngambany izy, ndao atao hoe 2 taona na 3 taona nahazo taratasy hoe vazaha. De mizesta be le ry hoe za rangahy tsy mivaky loha am'izany, fa inona moa ny ilako an'izany e? De hoy zako hoe tia tena be rangahy aho, satria ve rangahy aho vazaha, de mieritreritra rangahy hoe tsisy adidin-drangahy am'le, ne serait-ce que ny fianakavian-drangahy fotsiny ao. Rangahy zao ny vazaha, ny anabavin-drangahy mety gasy a, ao ny anabaviko ozy izy mbola gasy, maman-drangahy gasy ao, ie, mamanay ozy gasy, baininay koa gasy. De ahoany reo olo reo rehefa mangataka visa ao a? Mila visa reo olo reo tonga aty. De rehefa tonga ny fangatahana visa an'ireo olona ireo de tsy mahazo izy, eo rangahy zany vao miverina verina zéro Hoy ery vao tonga saina zany hoe tena ohatran'ny marina zany cause-nao zany razokiny be a. Inona zany ny azo ataontsika hozy izy? Miditra ao anaty système ao de ao anatin'ny système tsika manangona ny force-tsika, on va se mobiliser, on va créer une structure. Fa tsy hoe malagasy diaspora na hoe malagasy politika any Madagasikara fa tena politika mi-s'intégrer ao anatin'ny politique française mihitsy. Là, on peut s'imposer, pas s'imposer, mais du moins de manière légale. Mangataka ianao hoe zay kosa malgré ny mahavazaha anay reto, zay mba mangataka mba hisian'ny changement, ne serait-ce que hoe zavatra kely fotsiny ao aloha miova de efa resentivan'le malagasy any am'le firenena na malagasy aty, dia au moins efa zava-dehibe zay ho a. Betsaka anie ny malagasy raha tsy tena hoe tena avéré manam-pahaizana mitrefla aty e. Maro ny malagasy manam-pahaizana aty a, tena tsy afeniko zany ary mitafavoaka, ary maro koa nefany tsy afenina koa ny malagasy mahay any an-tanindrazana. Zay lasa chauffeur taxi, mety chauffeur-na bus. Olona fatipatina mpangalatra ty ny no lasa patron-ny. Exploiter-ny olona asa même pas à leur juste valeur, leur background. Zany rehetrarehetra zany, tsy hoe zany rehetrarehetra zany fa zany zavatra zany anisan'ny motiver ny tena hoe ndry mba anisan'ny manam-bintana ny tena de andao mba manavotry ny hafa. C'est ça qui me motive dans ce que je fais. Zay le izy. Madagasikara ny titre vaovao an'le hira, tonga de sokafy azafady tompoko, le hira ny vaovao an'i Rossy. Ok, zay le izy zany tiako ho fantatrareo zao hoe satria nareo zany manomboka hoe inona moa nidiranay an'izany e? Inona zao? Azoko atao mihitsy ny hoe bon, zany afaka mamaly anareo hoe bon, de toute manière vos problèmes ne sont pas les miens, mais il se trouve que ce genre de problème est un problème national qui touche la population malgache, dont beaucoup, beaucoup de jeunes sont victimes. Indraindray tsika tafiditra ao anatin'le manipulation an'ireto le mpanao politika malagasy reto amin'ny hoe azafady tompoko inona fanafody aloha. Ahoana moa izy ingahy James Ratsimo zay paix à son âme? Mpanao politika malagasy tsy valahara tsy mifaditsovana tontakely reto izy. Tafiditra ao anatin'le politika hoe mpanjanaka anti-français sy ny karazany. Tena miteny amintsika aho, efa vita zany période zany hoe on déteste les Français, on déteste les Karana, on déteste les Chinois, c'est fini zany. Raha nisy ny tena hoe nijaly tamin'ny andron'izany atao hoe guerre mondiale zany, anisan'ny jaly koa ny malagasy. Fa tsy moramora anie zany hoe ny zanahan'ny Allemand koa ny Frantsay, nefa aiza zao ny fihavanan'ny Allemand sy ny Frantsay? Mifandray, mihavana tsara, mifankatia. Za tsy miteny hoe ny lasa any momba ny lasa, tsy miteny an'izany aho. Ary hoe tafiditra ao anatin'ny zavatra angatahan'ny tena koa hoe mba hisian'ny fangatahana fialantsiny amy la Frantsa, fialantsiny la Frantsa ho an'ny Madagasikara. Satria maro ny maty tamin'ny 29 mars 1929 tamin'izany andro zany. 1929, 1947, atao am'le crise de Verdun izy teo, mars 1929 ndray tafiditra atao anatin'ny loha. Azafady, de formation professionnelle. Ka izany zavatra zany hamaliko anareo hoe zao a, je vous propose que nous nous retrouvons ce mercredi. Zay zao de efa milatsaka indray ny rendez-vous zany any amin'ny mars alarobia. Tsy afaky ny hiaraka aminareo eto aho zany larobia fa de izay zany. Ka ny manontany anareo mametraka an'izay hoe inona ny motivation, de quoi ça ressort, quels sont nos intérêts là-dessus? Ny intérêt atsika de tsy tsika ny hoe andeha hahazo vola na hoe andeha hahazo poste professionnel amilay be na ohatran'izany. On doit agir, on doit s'intégrer, de arakaraky ny fahaizanao mametraka ny hevitra zay tokony mahasoa ny firenenao, tokony mahasoa anao koa eo amy manodidididina anao eo. Ohatra fotsiny hoe indraindray tara ny mpaka ordure ohatra, de asiana amélioration, na hoe ino ty izy teo, ny oy lasa aiza ny fihavanana malagasy? Indraindray ambony loatra ny impôt, azo iadiana tsara zany aty Frantsa hoe ambony loatra ny impôt, lafo loatra ny vidim-piainana. Fa raha ianao ny taraina seul, tsy miaraka amy vahoaka anao, tsy intégré anao, de bon, iny ianao zany mihina ny tady kiraronao seul eo anao. Raha misy Malagasy voadona, raha mila misy Malagasy voa, de matetika mihinany tady kirarony seul a. Tena atao hoe mihinana ny tsy fihinany mihitsy eo vao lasa saina hoe aty andafy tsy mba misy fivondrona amy Malagasy mba hoe mivondrona amy zavatra tsara sy ny karazany. Fa raha ohatra hoe andeha hanao fety, fivondronana amy fety, de zany tena mahazo olona zany. Za akory tsy hoe contre ny fety za raha mampanao a, fa mba misy hoe fandraisana didy. Jereo anie, mangataky tsika hoe ravao ny Colisée na ny Coliseum, ny Colisée lery anaty rova. Samy mitaraina daholy amy Facebook. Tamy voany voalohany tena misy hatrany 1000 conversation, 1500. Tonga any hoe andao ary hanao fihetsiketsehana ery amy devant ny ambassade, hanao pression. Sambako tamy fiainako, tompoko, tena lazaiko atsika zany, sambany tamy fiainako nandehanako hoe andeha manifestation zany na hoe hidina an-dalambe. Tena fotana mahafaty raha nisy de nisy 80 angamba ny olona teo, raha nisy de nisy. Raikitra amy fitakiana ataon'ny diaspora zay, fitakiana juste. Tsisy olona andeha hitaka de hitaky zavatra diso. Raha misy de misy 50 na 100, andao atao hoe 200 na 300 e, fa 50. Fa io oa raha fa misy fety ao anatin'le au sein, à l'intérieur même de l'ambassade, inona zavatra mitranga? Feno vahoaka be satria hihinan-kanina, hanao fety. Fa raha vao indao hanao adidy, nisy ONG zay taty, tsy tena hoe iza, hanavotana ny toeram-pianarana any Mananjary. Io ONG io tsy avy any Mananjary akory ny olona ao anatiny a, fa de matsiaro adidy le olona zany. ONG efa n'existe au moins 20 ans avant io, fa de nisafidy ry zareo hoe anampy amy Mananjary. Nandefa pub zareo, nandefa inona, de zahay akama moa zany nanapa-kevitra hoe ndao ampiana zareo, fa i Mananjary kosa tena voadona mafy. Rehefa tonga tany ny tena, ontsa ane foko izy ngiaravalomanana zay e. Tena tsy nahateny ary reto, tena tsy nahateny. Sambany tao amy fiainako aho faharoa zay ny hoe tena tsy nahateny. Tena j'étais là, resté admiratif devant le monsieur et la dame qui était là malgré les circonstances. Tena tsy nahakozy ahy ozy nga Iarifidy Ramanandraibe zay, tsy nahakozy bobaka ahy. Tsy androko zay elana teo amin'io toerana io, fa tena tsy afeniko anareo. Inona ny antony? Tsy misy olona. Ankoatra ny tany amin'ny sport tany tsy hitako. Fa nalahelo aho, tena nalahelo ary tena tohana hoe tena izany ve tsika Malagasy? Tena izany ve tsika Malagasy? Zay no mahatonga antsika tsy présent amina resaka structure hoe andao hanao asa fifanampiana. Fa matoa zay ny Malagasy tonga amina asa fifanampiana anankiray de hizesta izy zay. Ary raha vao tsy mahita rirany eo izy, hoe izy no tompon'ny leadership eo, de elany iny ary ny fanaratsiana an'iny zavatra iny avy eo takiny inona? Raha manao 50 euros izy ohatran'ny manao hoe 1 tapitrisa. Manao 100 euros zany moa de efa tsy tenenina intsony. Tena nalahelo aho ary tena tohana mihitsy aho. Tsy nisy olona. Vitsivitsy fotsiny tao zany ary tsy nisy akory na zanaky Mananjara tao anatin'le izy. Fa ny ampitso moa navoakan-drareo ny sary a, ohatra mba nisinisy olona ihany. Ny tiako ampitaina zany de zao, jereo tsara anie zao a, ho avy ny RNS, tsy hoe ratsy akory ny RNS, ho avy ny CNS, tsy hoe ratsy akory fa tena tsara reny zavatra reny mba ahafahana mi se retrouver, fa au fond le zavatra ifampidera fananana, ifampidera zesta, hanao fety, hisakafo, hisotrosotro, hoe zany aka dada. Raha vao izay ny zavatra mitranga de ao anatiny ny Malagasy, fa malheureusement samy Malagasy ifampizesta fotsiny an-tanàn-dralahany hoe zany za mialany e. Misy tena mahavita mihitsy hoe manangom-bola ela be de manao location ana tomobile ary voiture de luxe amy location. Misy zany hoe le Malagasy zany tena miala tsiny aloha fa lasa miditra ao anatin'izay resaky zay, ary fantatro fa marary any dralahy zany zavatra teneniko zany, nefa zany le izy tsy maintsy tenenina zany satria tsy aninona tsika mialona ery mahita hoe ary reto communauté sénégalaise reto a tena miray hina, teneniny dralahy le izy hoe miray hina le olona, nefa ry zalahy inona no ataony? Mifampifosafosa fotsiny ny ataony avy eo. Ay, iny raha vao misy olona milay noho izy na hoe ary ny zavatra tsapako de zao: le Malagasy manamanana situation, le tena manana situation tsy hita am'ireny zavatra reny. J'ai jamais fait aloha an, aloha zava, j'ai jamais fait de RNS, encore moins de le anankiray any Bordeaux koa. Kanefa na izany anaty zany, rehefa maheno anao le karazan'olona makany zany de heninao hoe ohatran'ny tô juste ihany zareo an, fa le tena le hoe miasa any amy Price Waterhouse, miasa any amin'ny sasany dokotera ry sasany, tsy hitanao am'ireny. Aleo ny manaja tena. Inona ohatriny moa no tokony ampiderain'ireny olona ireny raha ohatra izy efa dokotera? Tonga de mazava be fa maratra le olona mahita an'le mpitibany be zesta be miala avany, tonga de le ohatran'izay manko le aty le mpitibany iny be zesta be de any ka raha vao hoe andeha hanao adidy anasoavana an'le firenena de manao izy amin'ny niveau-any a, lasa atao zesta le izy, de any le izy rehefa tonga any am'le firenena tsisy conséquence akory, na izay akama fotsiny ary zao na zay ONG zay ary. Raha ohatra anie tena misy zavatra anankiray hoe tena bloky ngeda be mitsangana, n'inon'inona tsy fifankazahoan-kevitra politika ao anatin'io, fa ny important de i Madagasikara sy ny Malagasy, de mino aho fa mandeha io. Mahay mifandefitra, mahay miady hevitra tsara, tsy mifandrafy, fa tsy hoe andeha ho tonga ary de hifampizesta fotsiny hoe amitié Maurice. Any le izy zany, ka itony zavatra itony école anankiray ny fidiranao anatina parti politique anankiray hoe ary zarainao am'le Malagasy mpiara-belona aminao hoe ny olona kosa rehefa miady hevitra ao anatin'le politika au sein du parti zany, de tsisy mifanindry zany hoe zao anina ary tsisy resa-bola hoe za mila vola vao manao an'io a. Irahana makary hoe andana mi-négocier amin'ny ianina fa mety amitsika raha miaraka amitsika izy amy deuxième tour, na misy zavatra hoe ohatran'izany, dia tsy misy an'izany hoe za mila vola, ahoana ny lasantsiko amin'io, ahoana ny restaurant sy ny karazany ohatran'izao, na tonga de mbola ao anaty émission, mbola ao anaty émission ary nama, ao anaty émission fa avy eo. Tsy misy an'izany hoe ahoana ny kafe amin'io, fa le parti tonga de automatique hoe raha misy dépense zao dia ny parti no tonga de miteny hoe entinao ny facture, de ny parti mi-rembourse anao. Fa raha ohatra zany initiative personnelle anao any, zay tena ilaina tompoko, zay tena ilaina, de tsy tonga akory ny olona miteny hoe ah, za nandeha tary de nandray olona 20, nandray olona 15, nanao porte à porte, de nandany lasantsy nakary nakaty fa tokony payenareo. Tsy misy an'izany. De eo anao milasa saina mahantra rangahy ty le Malagasy na ara-tsaina ara. Mahantra le Malagasy na ara-tsaina ara. Eritrereto eo anatin'izany antsika 2 degré mijoro manao tractage eo, mangatsiaka io. Tsisy hoe zay nisotro kafe avy eo na nisotro dité zay avy eo ka tokony payen'ny parti. Le entre an'le groupe ndray no miteny hoe c'est moi qui paye, c'est moi qui offre aujourd'hui. Oui. Pourquoi voulez-vous qu'on puisse avancer? Mazava ho azy, raha ohatra ao anatin'le mpiaraka aminao, ny olona miditra ao anaty parti ny any Madagasikara de zao e, ny hiditra ao anaty fitondrana de angalatra. Angalatra. Ary ny fampiderana harena rehefa avy eo, hatram'izay nisian'ny Facebook tompoko. Ankoatra ny scandale Pepeta, dia tsy nisy vidéo nandeha ary ny fampizaran'ny Malagasy amin'arivony aman'hetriny mihoatra ny vidéo ana mariazy mivoaka tao amin'ny mairie na hôtel de ville an'Antananarivo iny. Tena teneniko anareo zany. Tsy nisy vidéo ankoatran'ny neny Pepeta hatram'izay nisian'izany atao hoe Facebook ka ni-tourné nandeha be tany amin'ny resaka réseaux sociaux entre Messenger, WhatsApp sy ny karazany. Ny tenako zao fotsiny farafakely ny 50, farafakely no aho 51 nahazo an'iny vidéo iny. Teo tonga saina hoe tena tsy zakan'le Malagasy le fampiderana harena tamy sabotsy teo, hoy Andrianady. Tsy zakan'le Malagasy le izy ary marary azy. Idirantsika iresaka an'iny manko tsika rehefa avy eo hoe fa ahoana tokoa zany, andraso aloha. Tsy nisy hoa ankoatran'ny neny Pepeta. Am'izay le izy avy eo miaraka amina soratra hoe hitanao zao ny fampiderana harena, de voaresaka ao hatramin'ny hoe caviar sy ny romanais. De ozy anao hoe matoa zany mivoaka de olona ao anatin'le invité ihany mamoaka an'le izy. Ay zany misy olona invitenao ao. Misy olona invitenao ao tsy mahatakatra an'le fampisehoana hoe. Zao le izy na zao. Faranako iny satria hiditra amin'iny tsika rehefa avy eo, araky ny tenenin'i Sekely hoe nanongo tena. Eo daholo rehefa mahita an'le fampidirana an'le Wind Class. Eo vao tonga saina hoe ary tena very tsika ao anatin'ity revy ity an. Fa andefa io tsika. Ilaina zany sady isaorana isika rehetra tamin'izay participation antsika na tamin'ny hoe trop loatra kosa le izy e. Fantatr'i Olivier tsara ny vidin'izany Romanée voan'ny Romanée zany na Romanée Comté zany raha divay fotsiny no resahana fa raha hafakely ny bouteille iray amin'izany any Madagasikara 1 500 000. Oui, hazavaiko io avy eo. Fa zay zany le izy hoe misy tena misy tanjona ho an'i Madagasikara re ty zavatra ity. Mety hiresaky nareo hoe ary ianao tsy niteny momba ny îles Éparses. Ah oui! Tsy za de tena faly amy décision an'Andriamatoa Emmanuel Macron hoe non, pour l'instant on donne pas ça à Madagascar, du moins aux Malgaches. Non. Faut qu'on arrive à s'entendre vraiment sur des points là où les Malgaches, je dis bien ny vahoaka malagasy, seront gagnants. Cher ami, je suis en pleine émission, s'il te plaît. Mais par contre, je voulais tout simplement, je te rappelle après, te féliciter par rapport à ta vision, par rapport à Mélenchon. Par rapport à Mélenchon, Jean-Luc Mélenchon. Je te rappelle après, je te promets. Oui, allez, salut. Satria zay le namany zay zany niteny tamiko hoe le danger pourrait venir de Jean-Luc Mélenchon aussi. Chose que j'ai pas prévu dans mes paramètres d'analyse. Et c'est vrai, parce que seulement trois points angamba izy teo na deux points. Ary sarotra ny nandresan'i Jean-Luc Mélenchon raha ohatra tafakatra deuxième tour teo izy satria tsapako zany hoe sarotra ny nandresy azy. Isaorantsika rehetra ary arao ny fandaharana na ny compte Facebook fa tsy maintsy hisy fihaonana zay ataontsika any à Paris. Ka na dimy na enina na 10 fotsiny tsika am'izany de tadidio fa miainga am'izay foana ny fiaingan'ny zavatra. Fa ny zavatra tokony ho fantatrareo aloha, ny Ensemble Marchons efa be dia be tsika ary tena maromaro mihitsy ohatry ny fitenenana. Afaka manoratra amiko nareo raha te hiditra, indrindra indrindra nareo manana compte Telegram de intégrena ao anatin'le Telegram nareo. Ndao ary andefa hira anankiray tsika. Iza moa le hira teo? Rossy Madagascar. Le izy tsy ato le hira, tsy ato anaty Facebook le hira tompoko, tsy haiko hoe nankaiza le izy. Andraso tadiaviko fa efa nisy nandefa izy teo a. Nisy nandefa taty amiko dia misy akama nandefa. Azafady indrindra tompoko. Alefantsika le izy fa aza miasa saina tsika rehetra. Na andeo aloha Basta Alliance ny alefa de izy no efa tompon-daka teo a. De avy eo mandefa antsika fotsiny ny ambiny. Ndao olo joby. Ndao ary. Rasta King a record. Finesse Production. Yeah man, Rasta Lion on the mic, you know. Olo joby, sarotra ataoko fa-poana ny joby. Olo joby, zora ratsy boko jery mbola joby. Olo joby, mila magnamia sesa amin'olo joby. Olo joby, olo joby, olo joby, olo joby, olo joby. Sarotra ataoko fa-poana ny joby. Olo joby, zora ratsy boko jery mbola joby. Olo joby, mila magnamia sesa amin'olo joby. Olo joby, olo joby, olo joby, olo joby. Mila manasa vava misy lobaka. Na magnano tsara jerena ny mifoaka. Zao business anao ataony kapoaka. Nefa tio, fosina ny lohaka. Mila Sénégal nasbeko nazy place agnabo izy mila mbekibeko. Anao koa tsy haiky ely vatanao io nasa haiko. Za tsy mila jery motraka anao io vianao io ovaiko. Kenao mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova. Kenao mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova. Onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo kofa agnabondra izy ngengeny. Ataony boka andafy saka jiaby amin'igny. Anao koa tsisy raha anilanao limbeny. Atao tsy maintsy maraha teneny. Soranao fa ratsy mila gogasy. Aza fa mitemy atsika samy malagasy. Atsika olo araiky aza tafanikisasy. Manompo ny any jerinao atao vakiasy. Kenao mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova. Kenao mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova, mila magnova. Onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo. Zay tiana tsisy fa tsy olo adala. Tsy mianatra maray zay tsy maintsy misy drala. Na magnano zeny zay tsy andafy da misy avolanao fa zay tsy tia lala. Io business friperie zay mitady vola boko zay tsy kivy. Inshallah avy riziky ko avy anda raiky ipetraka Paris. Eo anao marary sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo sarotra ataoko afa-pona anjo. Onjo sora ratsy boko jery mbola do. Onjo mila magnamia sasa amin'olo tô. Onjo, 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 onjo. Rata King Record. Rata King Record. Ok, hitantsika le hiran'ny Rosy fa avy eo alefantsika le izy. An'izay mety sosotra hoe andefa Rosy tsy raharahako tompoko, alefako koa jereo Marcosy tsy hoe raha pro Andry Rajoelina izy na Mapara de midika zany andeha tsy ho tiako le olona na tsy tiako le hirany, tsy nampianarina an'izany ny tenako hoe ndeha hahira olona zany na ohatran'izany fa bon marina aloha fa mety tsy hitovy ny hevitra amin'ny zavatra rehetra fa na izany na tsy izany tsy maintsy misy hoe ihany ny souplesse d'esprit na ouverture d'esprit. Bon, jamais hoa zay ny titre an'ity tatasika ity zany na frappe crâne ity. Zao an, tsy afeniko anareo zany an, fa sarotra ny mitondra olona. Anisan'ny tena zavatra sarotra ny fitondrana olona. Ary mitovy ihany ary compliqué kokoa raha mitondra olona ao anatina vie associative non lucrative, bénévolat na bénévole no mitondra olona ao anatin'izany no mitondra olona ao anatina orinasa. Sarotra ny mitondra olona ao anatina vie associative non lucrative. Satria ny zavatra ataon'ny olona rehetra ao anatin'izany hoe fiainana amin'ny fanaovan-tsoa sy manasoa ny hafa izany dia matetika tsy misy tambiny ary tsy misy koa ny hoe ity tsy maintsy ataonao na ity no tokony ho fitondran-tenanao. Fa dia samy olon-dehibe miresaka io dia samy mandray ny andraikitra tokony hondraisany araky ny tandrify azy. Sy arak'izay humeur. Ary ity eo no tena zava-doza, arak'izay humeur anaovana azy sy itondrana anazy. Sarotra io ary tena sarotra io. Ohatra fotsiny zany teneniko anareo hoe tena sahako milaza aminareo fa un moment anao zany an, bonsoir madame monsieur Harwell Johnston, un moment anao zany an lasa saina ihany ary matahotra hoe raisiko akaiky zany ity momba an'ity fifidianana frantsay ity an. Tout de suite je vais vous dire je suis attendu. Ary henonao mihitsy, henonao mihitsy any ambadika any misy olona tena hoe mivavaka ny hoe enga anie ho resy eo. Bonsoir madame Raberaitra. Enga anie ho resy eo Macron io. Emmanuel Macron io. Tena mitady kirarony io. Ataontsika mahita an'i Jacob io. Ary misy tena hoe ao anatin'ny zavatra apetraka ao mihitsy no hainoanao an'le feo. Ary mahasahy mamadika mihitsy. Enga anie io nahafatiny an'io. Ianao zany amin'ny tsoram-po ianao mitondra an'le olona ao anatin'le structure, ao anatin'le processus. Tsy mahalala n'inon'inona akory, hay misy zavatra ataon'ilay olona any ambadika any. Fa na izany na tsy izany, de manière globale zany, indrindra moa zany fa reto amin'ireto mpanao politika malagasy, de misy miandry mihitsy. De io faninan'ny tady kirarony. Attendu zany ianao ao anatin'ilay zavatra mitranga. De manomboka ny opération fandemena rehetra, opération fanapotehana. De misy olona tena faly am'zany hoe ah, resahako ty, tsy maintsy resahako ty, ataoko ty, c'est une occasion pour le baiser, vous m'excusez du terme, c'est un peu grossier mais c'est comme ça. Eo zany no ahatsapanao hoe ah, tsy moramora mametraka zavatra leroa an. Sarotra amin'ny vilana no mahita zavatra mipetraka mahitsy, fa tsy maintsy ezahany koa ny hampivilana an'iny mba hitovizan'le zareo mivilana aminao ka hieritreretiny ny hoe le opinion mieritreritra ary convaincu le opinion fa fopla le bandy. Mais la question qui se pose entre nous et vous allez devoir me répondre, fa inona moa ny intérêt-ko aminareo, nareo manaraka ahy reo? Inona ny intérêt-ko aminareo tout compte fait, vous me suivez, mais c'est quoi l'intérêt pour moi derrière? Pour que je me fasse traiter de beaucoup de d'inona izy teo? De cette manière. Tsy nareo akory no manao an'izany, de tous les noms on va dire. Tsy nareo akory no manao an'izany an, c'est pas ça. Fa eo le izy zany, zany hoe le malagasy zany tsy mahatsapa akory hoe misy karazan'olona, za tsy miteny hoe za rery, ary misy olona koa mety mi-se tromper, fa tsy tsapan'le malagasy akory hoe misy olona, karazan'olona miady ho anazy. Fa rehefa tafiditra ao anatin'le fitiavan-kely izy, matin'ny menamaso, de iny izy miditra ao anatin'le manipulation ataon'ny hafa. De manjary mipetraka ny fanontaniana, ary zay le tanjon'le olona avy atsy ambadika. Mieritreritra ny handeha tsy hanapotika mouvement ohatran'ireny, fa manjary mipetraka le cause hoe: mais de quoi j'ai à foutre? Je laisse tomber aujourd'hui et je m'en fous. Fa misaina ianao, même pas 10 secondes, 5 secondes après: mais c'est ce qu'ils veulent, ces connards, ces imbéciles, c'est ce qu'ils veulent, que je me taise, que je ne parle plus, que je ne raconte plus leur malveillance, leur magouille, leur imbécilité. Tels sont leurs objectifs, c'est que je me taise. Tais-toi. Tu nous déranges dans nos business. Zay ny tompon'ny tanàna, zay ny manao ny volamena, zay ny manao ny whisky, zay no afaka mangalatra ny tanin'ny olona, zay no afaka mitory olona any amin'ny tribonaly de migadra 5 taona, zay ny afaka manao dossier, zay no afaka tsy manaiky ny extradition n'olona anankiray, satria raha vao mivoaka ny extradition ny olona io de mivoaka daholo ny marina rehetra momba anay. Any le revy. Maty kenamaso amina 25 000, 50 000, 75 000 de mahazo crédit, de afaka mitsaty amin'ny mandeha ino ty izy teo, mandeha internet, manao Facebook, de afaka miresaka amin'ity olona ity. De adino ny zavatra mety hahasoa an-tena. Any le izy zany. Raha tsy misaina ianao zany de hoe: ah non, je vais arrêter parce que j'en ai marre. Mais jamais, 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 jamais je concéderai. Je continuerai, je continue, je continuerai. Je ne lâche pas. Ça veut dire que quand on est proche, vraiment, vraiment proche de la victoire, toute vérité est bonne à dire, mon cher. Et moi, je dis, je ne cesse pas de sortir tout ce qui est caché. Tsy haiko ny amin'ny mois de mai aloha, fa manana sarin'ny PM aho ho avoakako rahampitso. De eo anao zany no tonga saina ianao. Ary zay ny itaritako aminareo, itaritako any amin'ny sain'ny vahoaka hoe: mais depuis, qu'est-ce que vous avez fait pour moi? Si moi je demande des trucs en revanche, des intérêts, par exemple. Rien. Pourtant etsy ananiny etsy, misy olona mamango ny sakafo tokony hiditra ao anatin'ny vilian-janakao. Misy olona mamango ny harikarena malagasy, manondrana ny bois de rose, manondrana ny volamena. Ohatrany hoe iny olona iny indray no masin-dahy. Za tsy niteny hoe ny vahoaka malagasy iray manontolo no manao an'izany an, fa raha ny marina aloha dia aty amintsika ny majorité ny vahoaka malagasy sans prétention aucune. Fa ireto le mpanao fake, tsy mbola nahita fake niasa ohatran'izany aho tompoko. Après ana intervention ana olona anankiray tamin'ny TV Plus sy ny Viva sy ny Real TV mitambatra iny. Tsy mbola nahita fake niasa ohatran'izany aho. Normal be satria saosy no miasa. Maniry ohatran'ny champignon. Ny tenako moa dia efa nanazava hoe fa naninona iny intervention iny nivoaka ohatran'iny, satria à un moment à un autre tsy maintsy obligé Andriamatoa Andry Rajoelina hametraka an'izany atao hoe fahitsiana sy ny zavatra mahitsy ao anatin'ny fitondrany, ho avy izany ny fisamborana. Ary porofo anankiray mivaingana izay tsy azo lavina ny tsy nahatongavan'i Andry Rajoelina tamin'ireny raharaha ireny. Zao le hazavaiko anareo, ny ainako io ka fantatro. Tamin'ny soratra zay nataoko tany Mahajanga, tamin'ny androko nanambady. Olona amin'arivony ny tao tompoko, ary ny ankabeazany dia vahoaka madinika. Ary ny tena nampalahelo ahy raha dia zao, tsy vitan'ny hoe vahoaka madinika ny tao, niara-nikirimba, niaraka nandihy, niaraka tamin'ny vahoaka tao, ny marain'andro no nampalahelo, zay tsy azonao lavina mihitsy. Lasa indray ve ty fokontany nanao cotisation Mahajanga ray manontolo? Dia nanome omby tsirairay. Omby 11 no maty tao tompoko. Ary ny tena marina, nisamizo ny olona. Ary faly ny olona. Tsy nila hoe nanao luxe be ny akanjo, ny zesta, ny parade be, whisky tsy maintsy zao. Non. Teo am-panomanana an'le mariazy moa zany dia miasa saina ny olona zany. Ny akama hoe bainina. Fa angaha moa ny ambassadeur efa tonga any hitanay teo. Fa angaha Praiminisitra Beriziky tsy ho avy? Dia lasa saina ny tena. Za zany tsy lasa saina fa ry zalahy no miasa saina dia hoy za hoe f'inona no mampiasa saina anareo e? Ah ohatry ny hafahafa hozy ry zalahy raha tsy tonga kosa Beriziky an! Tsy ampy antsasak'alina tany an-danitra tany, kitak tak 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 tak. Henonao moteurana hélicoptère. Tonga ingahy Beriziky, namana rahalahy, akama rahalahy, tonga izy. Tena miala tsiny aho zandry hozy izy fa mbola nisy zavatra nilain'ny filoham-pirenena dia tsy maintsy nandeha. Dia tsy maintsy nanao an'izay aloha zay vao nandeha hozy izy. Ary efa saiky tsy afaka. Inona ny antony nitantaraiko an'izany? Dia tsy fantatra mialoha ve hoe mety handeha i Andry Rajoelina izay tena hoe akamanao, akama akaiky amin'io mariazy io ka tsy azo reporter-na ve ilay mariazy na avancer-na? Hoe Andriamatoa Filoha, inona? Ohatran'ny tsy mety kosa raha tsy tonga ialahy an! Ohatran'ny tsy mety kosa raha tsy tonga ianao an! Tsika anie tena akama e! Tsika anie tena mpirahalahy e! Mpiara-mitolona e! Fa misy dikany be dia be ary tena fondamental. Ary eo anao vao kôpy hoe, ary efa nolazaiko ity an, hoe mamay, mamay ny tanàna, may Ambondrona. Matoa mivoaka tao anaty fahanginana an'i Lery fa Fleury mody natao hors d'oeuvre, na ry olon-kafa koa natao hamenoana an'le ora tsy maintsy laniana. Fa en fait le izy tena hoe, i Andry antsika anie mbola akama e, zay anie miaraka aminao foana e, zay anie manohana anao e, lainga anie zany hoe za ho candidat zany e. De nalefa anontanian'le mpanao gazety ary efa guidé, samy nahatsapa an'izany daholo ny olona rehetra hoe guidé kosa rangahy reny a. Za moa mivoaka ny resaka avy eo indray andro maninitra nanao an'iny, hoe tsy mety zany fa fafao indray aloha de ty indray aloha ohatran'izao. Hitan'ny olona zany ary voalazan'ny olona hoe fa le olona zany tsy kopy hoe inona no tena antony nanaovana an'iny émission iny. Te hilazana zany hoe tsika mbola akama ary tsika miaraka miangavy an'lah mba tongava amin'io. Tena lazaiko anareo, voatery nampandrosoana ny conseil des ministres zay tokony ho larobia fa natao talata hariva, pitsika Andry Rajoelina, tsisy nahalala akory, vitsy ny olona nahalala an'izany hoe iny Andry Rajoelina lasa. Sahako miteny an'izany, aza asiana miteny aho hoe voalohany indrindra aloha tsy au niveau an'ny présidence no nahafantarako an'izany. Fa aza asiana miteny aho. Fa eny Ivato tsy maintsy fantatra tompoko hoe iza no andeha ao ny VIP. Tadidio izay, tsy maintsy ao anatina liste ny anaranao. Na filoham-pirenena ianao na iza ianao, misy code io. Lasa Andry Rajoelina. Tao ny antoko, tsy maneno ny telefaonina. Hoe tena tsy azo le filoha fa lasa aiza? He Fleury natao hors d'oeuvre ka, natao entrée, entrée à la matière ny akama. Dia niantso ny sasany, efa hoe aty andafy zany ny Andry Rajoelina zay vao hoe lasa hono lery. De avec le recul zany ianao na de efa niteny ary ianao hoe zao ny antony nitenenan'le bandy iny, de ianao vao mahatsapa hoe anisan'ny fiangaviana ary niangaviana le filoham-pirenena tongava rangaha am'le mariage fa tena ohatran'ny tataka be aho, ohatran'ny nohainina be aho raha tsy eo ianao an. Teo ny natombohan'le hoe satria tsika efa sady miditra am'le resaka mariazy zany, satria efa niteneniko teo hoe jamais je concederai au chantage, menace hoe discréditer-nay ialahy, potehanay ialahy, de hijanona tsy le ça c'est mal me connaître lesy e, c'est mal me connaître, jamais. Ataovy eo zay ataon'lah. De eo zany ianao zany mahita hoe tena ohatran'ny moine kosa lesy raha ohatra tsy makao tsy tonga elah fa ohatran'ny mba tsy mety lesy ty. Ça c'est le côté coulisse. Fa tsy maintsy natao public le izy hoe mba ialana pas am'le tsy fahatongavan'ny andry any am'le mariage satria hoainina afa-baraka tsika mianakavy de tsy maintsy manao déclaration, manao intervention amin'ny télé hoe ah mbola mifankahazo tsara zay ka, mifandray tsara zay ka. Que nini hozy ny vazaha, foutaise. Tsy maintsy mipetraka aoriana kely ny Repoblika mahitsy, tsy mikivilavila ary tsy afaky ny hiaraka amin'ny olona mivilana sy mamilana. Za tsy miteny hoe mahitsy Andry Rajoelina fa raha maty aho matesa raha havako hozy, hozy ny Malagasy. Ho avy zany io. Amin'ny herinandro ambony tsika dia hanazava hoe inona ny fandraisan'Andriamatoa Elie Rarabemananjara, Lola Rasoamaharo, Rambola Jonah, Rolly Mercia. Ho hazavaiko eto zany satria fantatry ty Lola Rasoamaharo ty tsara fa haiko ohatran'ny virgule na ny point ny tantarany. Haiko. Na hatrany amin'ny vie sentimentale-ny ary haiko. Zaraiko aminareo manko zany. Any le reviny miainga. Marary an-drahalahy ny itenenako hoe tsy maintsy mandeha any amin'ny lala mahitsy le fitondrana. Ary ny efa communauté internationale mihitsy, ny communauté des bailleurs no tsy manaiky an'io. La preuve, voatery miataka ao anatin'ny Madarel le olona. Izy tena no niteny an'izany, re tany, ren-danitra. Voatery. Satria efa milatsaka le hoe zay tsy hanome vola intsony zay, raha ohatra zao. Ary mbola ho avy eto ny hamakiantsika batsilana hoe firy miliara ny niainga tao any amin'ny fanjakana nalefa tao amin'ny Madarel. Vao tsy ampy 3 volana akory. Firy miliara ariary. Raha 20 miliara ariary kely tompoko ry vahoaka malagasy. Atsapanao tsara hoe on l'a vraiment dans le CUL. Normal nareo raha ohatra tonga de lotika nahita an'le ary nalefanareo naparitakareo le vidéo. Donc je dis encore, jamais, jamais je me tairai. Na omeny la 4 4 10 am'ireny ary za. Non. Rehefa misy an'izany atao hoe mariage dia ny olona invitenao voalohany indrindra aloha fianakaviana. Ary ao anatin'ny fianakaviana ary mbola misy tsy invité indraindray hoe satria tsy mifankahazo. Tsy mitovy ny revy de tsy mifampi invité. Ino moa zavatra hafa? Fa ny invité accessoire zany dia na mpiara-miasa na namana akaiky na fampiana ny manta sy ny masaka. Mpiara-miasa, namana akaiky na fampiana ny manta sy ny masaka. Dans les trois cas, c'est foutu. C'est foutu. Tsy mbola nisy mariazy teto ambonin'ny tany ka hoe tsy mahazo maka sary ny invité. Tsy mbola nisy zany. Tsy mahazo maka sary an, fa misy mpaka sary professionnel io. An, gaga daholo ny invité. Rehefa jerena amin'izay ary izy ireto invité, miala tsiny aho tompoko a! Tsy izaho no mpanoratra amin'ny La Gazette de la Grande Ile mamoaka hoe ireto fatin'alika, ireto karana ireto. Ity ny tompon'ny bois de rose mba hanadiovana an'ilay raika lahy. Ity ny tompon'ny volamena mba hanadiovana an'ilay raika lahy. Tsy izaho no manoratra ny gazety hafa hoe voatonontonona any ny anaran-dry Saïd ry Galib an! Voatonontonona any ny karana zatsy karana zaroa. Tsy mahazo maka sary. Jereo ny reto ilay invité, reo daholo ry zalahy. Waliaza. Fa raha any koa ny olona miteny hoe ah zay zalahy niasary an! Aleo eo vao misy tonga saina hoe tena tahaka izay lesy tsy nankany Rafleur. Ohatran'ny henjana be le revy tao an! Ahoana no hahenoan'ny olona an'izany e? Niainga tao ny romanais, niainga tao ny caviar. Ça circule maintenant, efa fantatry ny olona rehetra. Niainga ny vorontsiloza sy ny gana sy ny gisa. Andriamatoa Eric Kohler ny prestataire ry Colbert zany na tsy haiko na Véranda. Fa tsy izay ny olana fa ireto le qualité ireto le invité sy ny profil-ny sy ny mombamomba azy. Raha ny tena marina zany de zao, andao lazaina hoe escroc zany le Fleury Rakotomalala hono, le Fleury Rakotomalala escroc zany tsy invité tao. Dada an! La majorité, ça défraie les chroniques, comme on dit. Any zany le olona vao tonga saina, hay kay zay ny dikan'ity tsy mahazo maka sary ity. De tao moa mivazivazy hoe ah tsy mahazo maka sary sao de tonga any amin'ny Fleury. Nahazo ihany e. Io moa misy mamely hoe champagne bas de gamme, Moët et Chandon. Ka atao ahoana ko zay le arrivisme ko Moët et Chandon lesy ny fantany ry baina. Tsy fantany akory hoe misy zany Cristal Roederer zany, atao ahoana? Tsy forcenao le olona. L'arrivisme, c'est un signe d'arrivisme. Fa tsy any le cause-tsika dada fa ny cause ato de hoe tsy mahazo maka sary, jerena nefa reto le olona tsy azo alaina sary, le olona lazain'le gazety rehetra ihany, lazain'le namany ihany, de ry koa nefa eo. Lasa fihaonana ana réseau ilay mariazin'le zazakely. Ilay mariazin'le tanora. Za tena mi-feliciter an'i zandry mihitsy an! Arahabaina anao zandry nahatsangana tokantrano. Ary mandana tompoko, mandana zandry amin'ny lala-mahitsy, aza manahadray. Fa raha sanatria ianao dia manahaka ny dadanao indray. Tsisy zavatra ka natsangana teny ambonin'ny fasika ka naharitra. Tadidio izay. Tena miarahaba anao aho amin'ny foko manontolo ary tena tsy menatra aho miteny an'izany. Tena nangataka vavaka mihitsy aho hoe enga anie Andriamanitra mba tsy hanahadray io boay kely io. Enga anie. Ahoana fotsiny moa zany hoe ianao zany manome, na izay fotsiny ara ve de tsy hahatonga saina an'le Malagasy hoe mitaraina ny Malagasy amin'arivony aman-tapitrisany amin'izao fotoana izao hoe avereno rangahy volan'ny CNaPS. Roay rangahy Naina Andriantsitohaina, tany koa manko izy, niady koa tany. Roay rangahy. Marihiko eto aloha fa efa 3 volana mialohan'izao Fleury Rakotomalala no nangataka hoe asory Naina Andriantsitohaina. Rehefa tsisy mihaino dia avelako. Rehefa tonga ny regret any aoriana any dia eo vao samy mahita daholo. Alefa hira kely aloha mba hisitrika maka saina kely fa hisotro rano aho an, fa mangetaheta be aho tompoko, ialako tsiny an. Ndao ary, andraso handefa hira anankiray aho hoe inona re no alefantsika e? We love Mojanga. Stallion. Aminay ihany, vintana aminay ihany, mampizarazara aminay ihany, aminay ihany, Mojanga we love ya. Selector Busta Lion, eh. Mojanga we love ya. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Original Ganda man, Mujanga Miss Artist, Bogo Real Champion, brother, original Shao One, Toto Manzan, Bogo Real Basta, Lion come again again, original Ganda man. So King Omus, Bogo Wash, Not Big Up a Select, an original Ganda man. General Degree, Bogo Ganda man, vibration, tell them. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Pasazinao ao mety, flin io trick, raha ilaina jiaby totazeko, hafanana io hafanety, la place misy, koa mafanana mandeha miseko, zoma jusque maraindray, io tsy vita, bord de la mer boîte, ritarita, avia anao ny zamany, boîte hita, route boy atsy mandafy soma hita. Aminay ihany, enjana aminay ihany, mafy tsaratsara aminay ihany, aminay ihany, aminay ihany, enjana aminay ihany, mafy tsaratsara aminay, aminay. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Mujanga we love ya, tany odian'ny masova. Mujanga we love ya, fitiavako anao tsy miova. Tany lazany tavony, mahegna tsambelako ambany fambony, na wezaweza zafanao ambony. Tangolo tamin'ny tsy mety ozony, ambala cash nanombohana inspiration, zay nahatonga anao naka pasta layany. Samy tsatakanana ganja man, samy tsatakanana ganja man. Aminay ihany, enjana aminay ihany, mafy tsaratsara aminay ihany, aminay ihany, aminay ihany, enjana aminay ihany, mafy tsaratsara aminay, aminay, aminay ihany, enjana aminay ihany, mafy tsaratsara aminay ihany, aminay ihany. Oui, araky ny teniko teo aho dia hoe tsy mbola nisy teto ambonin'ny tany zany hoe hanao ganjaman. Mazangaha moa zany e, ndao hohanina fa tsy mbola nisy teto ambonin'ny tany zany hoe misy lanonana andehanana ka tsy mahazo maka sary. Raha ohatra tena hoe tsy azo atao ny maka sary zao ohatra tahaka ny hoe pour des raisons de sécurité dia Monsieur Rakotomalala tsy azonao atao manao reportage eto fa eto ny filoham-pirenena frantsay no haka no hanao kabary. Tsy azonao atao akory ny manatonatona an'ity chaîne ity. Raha izany zao no nitranga tamin'izay tany amin'ny La Défense tao amin'ny adinoko moa ny anaran'izy iny dia ni-comprendre ny tena. Ity zany tena mariazy zany ity de hoe tsy mahazo maka sary. Jerena nefa ny reto le olona, jerena anie eto reto karazana invité, n'inon'inona lazaina tompoko ô, n'inon'inona lazaina dia tant décrié ary mankarary amin'ny Malagasy, tsy ny karana rehetra an, fa ny maromaro tamin'ireo karana invité tao ireo. Mankarary ny Malagasy ny tsy mety ataon'ny karana aminy. Eo zany vao tonga saina daholo ny rehetra rehetra hoe ary zay zany no mampatonga an'ireto karana ireto hoe rehefa tonga any amin'ny fitsarana ianao de resiny. Hay ny deba amin'ny tanàna mihitsy no miaro anazy ireto ka na mariazin'ny zanany ary de ato ireto olona ireto. Vous vous rendez compte un peu? De lasa any amin'le mariazin'le zaza no avoakan'ny olona ery hoe zany ny tomobile henjana miainga ato, zany ny zao. De misy mahasahy mitantara avy eo hoe Orbaine, revy ohatran'izao anie ny tao e. N'inon'inona lazaina mankarary ny Malagasy ny zavatra ataon'ireo karana ireo, indrindra ireto cartel mahavoky, mbola tsy lazaina koa ny hafa eny Antanjombato eny, mbola tsy lazaina koa ny hafa eny Ambohibao ire- eny Ambohibao eny, ary ny fis- ny ny inona izy teo? Ny fiovan'ny harin-karenan'ireo olona ireo tao anatin'ny 10 taona dia vraiment epsilon, epsilon exponentiel, de manière vraiment vraiment exponentielle. Eo zany vao tonga saina ny olona hoe ay zay no kay mahatonga an'ity hoe rehefa vonoina le karana ray tary de tsy voaantso any amin'ny tribonaly mihitsy ireto bandy voatonona anarany ireto nefa ito ny ankiray invité ato Ngia Saïd. Voatonona ao anatin'ny procès an'i Lionel izany Saïd izany, aiza izy no hita? Any an-tampon'ny ny olona akaiky ny filoham-pirenena ary invité. Anatina mariazy ny zanaky ny olona akaiky ny filoham-pirenena. Henjana anie zany e! Mifanena am'zany, mifanena am'zany ianao any amin'ny fitsarana de resy ianao. Mifanena amin'ireo olona tao anatin'ireo invité ireo ianao any amin'ny fitsarana de resy ianao. Tsisy fika. Firy ny tanin'ny Malagasy? Lany era zany de efa lasan'ny karana daholo. Io koa ingahy Hajo Andrianainarivelo anisan'ny invité, minisitry ny aménagement de territoire. Jerena ny sakafo hohanina avy eo tonga de caviar. Normal le olona raha mianatra hoe Orbaine henjana le fampiderana harena atao. Tsy any amin'le harena hoa le izy ny important ry zandry a, ry bainina a, ry madama a, tsy any ny important fa ireto na izaho ara hoa mety nahavita an'izany hum, vitako izany hoa ary izany no eritreretiko ho fomba hanambadiana ny zanako fa tsy izany le izy hoa, tsy any ny important. Fa ireto qualité an'le olona mampidera hoe aty am-paosiko daholo reo. Karana, ny premier ministre. Ilay république mihitsy ny voaloto ary potika. Satria n'inon'inona koa lazaina, ny tompon'ny invitation, zay mi-invité, tsy ireto zaza nanambady an, fa ilay rainy. Tant décrié par les réseaux sociaux aussi, comme étant responsable de tic, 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 tic. Ty ho an'ny clients rehetra ty ozy ngiahy Harifidy. Eo zany ianao manontany tena hoe nahay niala pa i Andry Rajoelina ary nialan'i Andry Rajoelina pa mihitsy. Tsy matetika aho misaotra ho filoham-pirenena fa eto aho mandoka manokana hoe tena nahay ianao i Andry Rajoelina. Fa raha tao ianao dia enao daholo ny faran'ny rihatra rehetra tao. Tany aminao daholo ny fatratra ny vavan'ny opinion. Fa zao zany mazava le izy hoe satria nasehonao nosamborinao le cartel anakiray, cartel an'Ambohimanarina. Ary nigadra ireo olona ireo ary mbola nisy nanao intervention ihany, olona akaikinao. Fa tsy ny, za kosa aloha afaka mitsangana vavolombelona. Afaka mitsangana vavolombelona aho fa tsy nanaiky mihitsy ny présidence raha tsy nigadra iretsy anankiefatra iretsy. Fa raha ny sitrapony ny olona nanao intervention tao anatin'ireny le hoe fitsarana an'izy efa-dahy ireny dia nivoaka ireny. Aza adino fa ny silifatra no tany amin'ny mpaka fa zay no asahako manangan-tanana hoe za kosa afaka manao vavolombelona, aza manontany ahy hoe ahoana no nataonao na ahoana fa ahoana no ahafantaranao an'izany fa tena sahako miteny fa tsy nanaiky ny présidence devant les preuves évidentes raha tsy midoboka ireo olona ireo ary tonga dia tsy afaha. Na ireny resaka Lionel ireny ary tompoko mbola misy zavatra be dia be ao ambadik'ireny. Nainiahy le Andry Rajoelina, ialako paty io sisa fa tsy za koa niaraka maimbo amin'ireto. Ianao ve zavatra voa-cité amina procès anankiray, tsy mba hoe procès maivamaivana. Ianao voa-cité amin'ny zavatra maromaro, amin'ny zavatra maizimaizina ao anatin'ny firenena. Dia andeha hanala baraka tena amin'izany ny filoham-pirenena hoe ty izay mivady tonga eto. Ce ne sera pas le mariage qui sera remise en question, mais c'est le fait que le président soit présent parmi les invités encombrants politiquement ou encombrant pour la République et par ricochet pour lui-même le président. Pourtant, il doit montrer patte blanche par rapport à la communauté des bailleurs. Eo zany tsika, eo no mahatsapa hoe ary lery zany efa nilela-paladia mihitsy hoe tena mba tsy mety monsieur le président raha tsy tonga ianao. Non. Lasa izy nandeha ary nataony tsisy nahafantatra mihitsy ny nialany teo. Satria pour des raisons de sécurité koa. Satria ilay filoham-pirenena mahalala hoe misy ketriketrika any ambadika any, tokony ho fantatr'tsika vahoaka koa manko izany. Misy ketriketrika any ambadika any. Provoquena mihitsy ny hisian'ny korontana. Provoquena ny hisian'ny fakà-sary-tanana. Dina ianao mijoboka ao anatin'ilay izy, dia lasan-drahalahy indray ny fitondrana. Fa tsy tonga any amin'i Dada, na tonga any amin'i Tonton Rajaonarimampianina, na i Pasteur Mailhol, na i Cousin Roland Ratsiraka, fa vao mainka mitontona any an-tanan'ny tontakely. Na le frère Siteny fa any an-tanany tontakely. Efa vitany izy vao tonga saina: aa tena tsy kosa raha gnano fanarahana voafitaka tao azy. Ils sont capables de tout. Zay le izy. Ary zany ny amakiko batsilana an'izy ary tsy ho reraka. Mazava tsara zay. Tena nainay lapa i Andry Rajoelina hoe za ndray de tsy hiara-loto am'laisanao satria droit an'ny filoham-pirenena ny manontany hoe iza aby ny invité ao. Avoakako aminareo eto. Zany hoe ito ny filoha, ny premier ministre Singa Nicolas manao arrosage rehefa vita ny fandroahana an'i Ngiambiky Herilaza. Oui. Oui. Hitanareo fa nareo ihany no milaza. Raha tena PM tena hoe tsy ny appareil d'Etat no mibaiko azy fa olona accessoire de tsy tokony ho tonga tany izy satria le olona objet ana chronique, pour ne pas dire hoe polémique amin'ny réseaux sociaux. Za zao raha za manokana zao, sarotra amiko ny andeha hi-inviter any hoe karana manana problema amin'ny fitsarana zany an, zay tsy azo convoquer-na an, nefa voatonona ao ny anarany, commanditaire. Na izaho koa raha tsy invité an'izany, satria izaho lazain'ny olona hoe mpiray tsikombakomba aminy. Ary io tsy resaka hoe commanditaire-na zao ihany fa be dia be mihitsy le zavatra. Lasa mitsoaka an'i Maurice ry Rafika. Satria nahazo menace hoe tsy mahazo misokatra ny huilerie an'lah, fa raha tsy izany lah ataonay an'izao. Dia nitsoaka, na miresaka aminao ary izy mangovitra ohatran'ny inona. Le zavatra mitranga any Madagasikara anie tsy hoe ny Malagasy irery no victime e, fa misy koa karana victime an'ireo karana ireo. Ary efa maromaro ny karana miandry an'ireo bandy ireo. Taraina mihitsy io fa tena bainina samy gasy anie e. Sambany aho vao nahita karana niteny hoe samy gasy. Satria zalahy efa mahazo nationalité malgache daholo. Fa nahoana izay no voatery tsy maintsy mitsoaka mahatratra ny menace? Fa lerony ny tompon'ny tanàna, raha ohatra ianao mijery, za manko mahazo copie régulièrement, ny échange entre karana ao anatina réseau ana karana, de tena miteny anareo aho, fa maro amin'ireo le olona invité tamin'io raharaha io no tafiditra ao anatin'ny cible ny communauté an'ny karana koa. Hoe mandoto rano, manala baraka anay. Mipetraka zany le tsy fanontaniana intsony fa conclusion hoe zay zany no mahatonga an'ireto karana ireto mafy be. Satria ny tanan-kavanan'ny filoham-pirenena mihitsy no miaro azy. Rehefa tsy tonga anefa ny filoham-pirenena dia mipetraka koa ny constat hoe ary tena marina angamba fa tsy mifankahazo marina izy mihitsy any. Za aloha tsy ho tonga amin'izay ny conclusion-ko satria entre anazy mitsamy ihany zany. Fa ny zavatra fantako dia zao, raha mijanona sanatrian'izany ny fisamborana an'ireto mpanao ratsy ao amin'ny firenena dia mazava ho azy, malgré ny insistance an'ny bailleur, dia mazava ho azy fa mpiray tsikombakomba amin'ny ratsy koa izany ny filoham-pirenena. Dia ilay république mihitsy no potika, ilay Madagasikara mihitsy no potika. Fa mazava le fihetsik'le filoham-pirenena hoe za ndray tsy afaka hi-cautionner amin'ny zavatra ohatran'io. Hoe tonga ao ve za de za andeha hifandray tanana am'le Saïd? Tonga satria reo tsy maintsy hisy geste daholy hoe za niresaka tamin'ny Andry Rajoelina, za nanantona ny Andry Rajoelina, de bakeo mihitsy le mpaka sary omeko 25 millions anao fa alaivo sary miaraka amin'ny Andry Rajoelina aho, miaraka tamin'le ramatoa manako anjona raby Tesa rehefa nanenenany Andry Rajoelina. Avy aiza nefa ny nendiany Tesa? Avy any am'le boy ankiray. Izy no nitondra anazy tao anatin'le réseau amy filoham-pirenena. Normal raha mieritreritra le filoham-pirenena ohatrany omeny ty bany ty ny taolana a. Ohatrany omeny ty cowboy ty ny taolana a. De mi-comprendre an'le filoham-pirenena tompoko, ary mazava ny cause hoe izay no nahatonga an'ity bandy ity nihazakazaka tsy maintsy niteny tamin'ny télévision hoe mpinamana zay ary mbola mifankahazo toy ny fampiresahanay. Aiza no mariazy aoriana kely ary tsy ho avy any le filoham-pirenena. Mazava. Fa saingy zao tsy maintsy ho voavaky amin'ny Fleury Rakotomalala zay. Na mety misy mampirisika amin'ny Fleury Rakotomalala miteny an'izany. Ozy ny ratsy loha. De tsy maintsy potehany Fleury Rakotomalala, atao zay tsy hampicrédible azy. Eto lesy fa tsy ho lazany eto. Aza adino hoe jilamboto aho vao hendry. Aza adino zay. Zay foana ny fiteninay ambakany Harifidy Ramanandraibe. Aza adino lesy fa jilahy koa ireo bandy zao. Vao hendry. Ady ny tadiavin'ny lahy, misy entina koa ty leny. Ialahy mi-publier indray mandeha zao mahavita inona ao anatin'ny iray andro. Hitantsika eo. Ndeza tsy izy. Veloma tompoko. Ny resaka fisamborana an'i Clémence, iny kosa aloha tompoko tena mba tsy mety a. N'inon'inona lazaina. Ary misy tsy mety ihany koa le ny zana-tsindrin'ila, marina ny tenin'i Roland Ratsiraka hoe fa nahoana Antananarivo mahazo 11 milliards avy any amin'ny CNaPS, fa Tamatave tsy mahazo akory na 3 milliards ary na Fianarantsoa na Diego na Mazanga. Marina iny. Fa maninona ny Clémence miteny manao revendication ho an'ny taxi? Mankarary azy io. De politiser-nareo le izy, de alefanareo nefa za tsy contre ny taxi moto aloha, aleo hazava. De ny taxi moto avelanareo manao, fa ny taxi réel tsy avelanareo manao. Droit anie ny manao manifestation fa tsy hoe privilège e. Ouais, asoinina koa 100 kilos par semaine tous les 10 jours. Fa navoakako teto io asoinina. Donc zany tena ary jereo tsara, ty manko misy anambady ao amin'ny hôtel de ville ny zanak'iny Deba. De any Ankorondrano de fasakana na mouvement ny olona. Any Ankorondrano. Nefa tsisy antony mihitsy tokony hanambadiany le bandy ao amin'ny hôtel de ville. Any Ambobao izy, non, plutôt any Talatamaty izy no mipetraka. De ao Analakely izy ny anambady. Satria zany tsy maintsy atao oeraoera. De ny manifestation, droit ny olona manao manifestation, voadidina miaramila ny hôtel de ville, tsy nahazo idirana Analakely. Mba moramora ve zany tompoko? Karazan'olona vitsivitsy no nahazo niditra tao Analakely, reto mpanatrika amin'ny mariazy. Fa ny taxi tsy nahazo niditra tao Analakely manao manifestation. De ny gendarme mihitsy no nampiasaina nisambotra sy nanakana ny olona, nefa ny ville ao anatin'ny fitantanan'ny polisy. Ny ville de ao anatin'ny fitantanan'ny polisy. Fa mazava koa anie zany e. Manomboka mandà zany ny polisy hoe aa efa misy distorsion zany ao anatin'le fandaharana ny raharaha. Tsy ny azo idirana no eto Antananarivo, Analakely zany, aux environs amin'ny hôtel de ville. Nosamborina Clémence, de ny hariva efa calme ny tanàna, zay vao navoaka Clémence. Voilà. Sur ce, manao veloma finaritra mandra-pihaona tompoko. Samby hanao Paska am-patonina sy amin'ny alalan'ny finoana izay inoantsika mianakavy ary ao anatin'ny fiadanam-po sy fiadanam-panahy tompoko isika rehetra. Normalement tsy hiteny intsony aho amin'ity herinandro ity na inona na inona zavatra mitranga, sady sahirana aho an, ho sahirana aho amin'ity herinandro ity jusqu'à hatrany amin'ny 25, ka dia aleo hanararaotra ny izay hanararaotra, fa ny antsika aloha dia izay an, ny fampizarantsika sy ny fampitana ataontsika androany, ka dia mirary antsika rehetra aho hanao fety finaritra ho antsika rehetra tompoko. Anaconda. Basta Lion. Running is pretty simple. Just putting one foot in front of the other. But it moves you forward. And that's Yo. T K on the beat. Vanessa Production. Original. Rasta Lion. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter soldier. Especially not the anaconda. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter the soldier. Especially not the anaconda. Do it. Nino. Tsy afeniko aloha fa mahay le bandy kely ty zany e. Tena mahay izy, tsy tadidiko hoe efa nandefa anazy hoe za sa tsia, fa isaorako anao Madame Fano fa tena tsara ilay izy ary tiako fa tsy afeniko an. Ndao ary an. Original. Rasta Lion. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter the soldier. Especially not the anaconda. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter the soldier. Especially not the anaconda. Do it. Nino. Enter no aleva mino. Istiksa hitanao mpoko volany raha ty vaovao. Mbola agnatin'ny sachet. Anako azony chauffé. Izy ty nino. Special nino mpoko leva mino. Enanga papany mabiatra. Sady kabole. Oui, tena marina zany hoe manembatsembana an zareo, azafady a, manembatsembana an zareo le réseau an'le karana kely reny, satria tsy ao anatin'ny réseau an-dralahy reny. Dia tafiditra ihany koa, efa nolazaiko teo zay. Enter the soldier. Tsy androany aho nilaza an'izany fa efa tamin'ny tany amin'ny voavoalohany mihitsy. Ndao ary an. Especially not the anaconda. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter the soldier. Especially not the anaconda. Do it. Nino. Enter no aleva mino. Istiksa hitanao mpoko volany raha ty vaovao. Mbola agnatin'ny sachet. Anako azony chauffé. Izy ty nino. Special nino mpoko leva mino. Enanga papany mabiatra. Sady aboliatra. Mahita ngazanao milendaliatra. Akoky. Makenda. Kenda. Akoky. Kenda. Totally kenda. Kenda. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter the soldier. Especially not the anaconda. Anaconda. Do it. Anaconda. Enter the soldier. Especially not the anaconda. It's the maleti. Pweti pweti amani pweti. Pweti pweti. Sante teti. Atoku kweti. Agogo. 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 Soldat, especially naughty anaconda. Anaconda, good anaconda. Entana tia soldat, especially naughty anaconda. I know you nani mieko, rati I know you Angela. Etuna sisi mitoto, karafa itaku ela. I know you nani mieko, rati I know you Angela. Etuna sisi mitoto, karafa itaku ela. Anaconda, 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 anaconda. Anaconda, anaconda. Epalati soldat, especially naughty anaconda. Anaconda, anaconda. Epalati soldat, especially naughty anaconda. Agogo, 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 agogo. Anaconda, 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 anaconda. Bang, bang, bang. The anaconda. Enter the anaconda. Rasta lion. Meet up the anaconda. Yeah. The anaconda. Kabumba. Eny ary a, veloma tompoko a. Misy manontany hoe raha izany anie ozy izy tao anatin'ny invité tany zany misy olona mamadika azy ihany e, matoa mivoaka zany information zany, mazava ho azy, satria ny olona anie na invitenao raha tsy voatery hoe hitovy ny hevitrao ny heviny hoe amin'ny zavatra mitranga sy miseho. Mety misy olona tao invité tao victime an'ireo karana sy nanina sy ny solitika ireo. Ah oui, zavatra tsy azonao ferana zany. De tezitra izy hoe zay tsy avelanao maka sary, nefa reto olo reto ka hoe ataonao ato de afeninao ato. Possible izany ary ho avy tsy ho elany hoe reto aby ny karana invité tao ny sariny. Ndao ary tompoko, veloma mandra-peo anao.